maintsy mire voninkazo iray nitranga tampotampoka eny an-tampon'ny havoana. Zaho tsy maintsy mire zazavavy iray nihazakaza-daviny tsy fantatro hoe nahoana. Ny nahafantarako ny Babeo zany an, tamin'ny 15 mai 2012, nandeha tany amin'ny lalana tany ny vadiko de andro iraisam-pirenena momba ny mponina angambany izy io raha tsy diso aho. Fianakaviana. Fianakaviana. De nifanena tamin'ny olona tao amin'ny fandaharan'asa Babeo de nahazo an'ity nomeny an'ity zavatra ity de ity fanomezana kely ity. De nameny anahy ity zavatra ity de tena nampihetsi-po anahy ity zavatra ity ary tena nanomboka teo aho de satria nampiova anahy zany ny zavatra niova be teo aminay no fisian'ity zavatra ity de nikaroka an'le Babeo aho de nifanena tamin'ny olona mpiasa tao amin'ny Babeo de nanomboka teo nanontanontany momba an'i Babeo aho zany de rehefa fantatro le momba an'i Babeo de hitako tao ny zavatra rehetra misy ao anatin'le Babeo zany. Dia teo no nahaliana anah, dia teo no nahapiroboka anah tafatsofoka tao ho mpisitraka ny fandaharan'asa Babeo. Iny no andehanana mandeha miantsena miakatra mankany amin'ny ville dia tsy tara mihitsy ianao satria ny eo ambody. Momba ny teknolojia izany, tao aho vao nahita an'izany hoe nianatra ny fitantanana, nianatra nanao nikirakira zany informatique de hay le informatique sy le fitantanana ao an-trano zany misy ifandraisana le fitantanana an'le vola sy ny retraretra de mifandray le izy de zay zany de efa tombony iray tombony lehibe a no azoko tamin'ny fandaharan'asa Babeo. Tena nanampy anahy, tena nanampy betsaka anahy mihitsy ny informatique satria raha zavatra compte tokony ataoko Compte amin'ny asa retraretra tokony ho vita iray volana zany, vita minitra vitsivitsy de vita. Na tsy manantona any amin'ilay espace tic ara fa mahita cyber akaikikaiky na ohatr'izany de farafahakeliny tokony mba indroa isan-kerinandro zany no manantona any satria ianao zany lasa na na misy mitady asa hampanjaitra anao na ohatr'izany de efa any amin'ny resaka email ianao mijery an'ilay izy hoe misy olona manao commande ity, misy mila an'izao ity na ohatr'izany de de efa amin'iny indray ianao zany fa tsy mila tsy mila mandany andro mandeha manantona an'ilay olona intsony fa manokatra email ianao de efa mahita ny vaovao sy ny commande-nao ao hoe misy olona mila an'izao ianao. Tao anatin'ny Babeo aho zany nisy ny hoe école des parents de tao anatin'ilay école des parents zany de Sy niaraka nianatra tao mihitsy zay mivady na- nanatrika an'le conférence zany de ny nitondra soa ho anay zany le izy ao anatin'ny tokantranonay aloha voalohany indrindra ny fi- fifampitondranay a, ny fomba fitazainay ny zanakay, de afaka mamehy ohatra mihitsy hoe izay mivady zany taloha de tena olona mpiady lava sy ny ohatr'izany tao anatin'ny tokantrano de nefany taorianan'le fiarahanay nandeha namonjy an'le école de parents zany a. de samy nihaino de samy nampiantra an'le izy de tsy nisy intsony ny fi- fifandonana zany tato an-trano fa samy nahay ny fi- fomba fitondrana ny vady daholo zany hoe raha tezitra izy de ataoko an'izao, tsy mi-exciter anazy aho fa manetry tena zany hoe mampiseho zany hoe aa mety zay teneninao zay de manohana zany. Manohana anazy foana zany fa tsy manao izay mahakivy anazy na hoe zavatra efa mampahatezitra anazy a, de tsy exciter-na izy zany fa ianao no mandravona zany no tokony ataonao, de am'zay tena mahatamana zany le tokantrano de te hody aloha izy fa tsy ohatran'ny taloha intsony hoe any de ela be ohatr'izay fa mahaliana ma- ohatran'ny hoe efa tamana ao an-tokantrano zany. Satria izy tiako za tsy kivy. Karaha zegny tegna izy. Na misy mankadala za tsy kivy. Eka. Toujours Ny asa vadiko zany manefy, manefy ravaka. Dia zay moa zany vao nahazo an'ity tsena ity dia nifindra nankaty. Dia le client rehetra zany tsy nanaraka nankaty intsony fa hoe voaroaka dia dia tsy fantatry ny olona mihitsy izay moa izany hoe manefy le vadiko e. Dia ohatran'ny hoe ity tsena mihitsy ity zany no tena fivelomanay ny tsena. Dia izay vola azo amin'ny tsena no, dia nefa indraindray misy. mi-commande tsikelikely any zany hoe mifamenofeno amin'ilay izy. Fa ny tena ilay hoe fiainanay rehetra andavanandro mihitsy zany, fivelomana aloha dia efa ilay tsena daholo ny hoe dépense rehetra. Ianao nefa no tena miasa ato sa manampy any? Ah dia vadiko manampy. Manampy tena miara izy aloha mifoha maraina aloha fa aloha fa za reraka be dia dia mbola matory aloha aoriandriana vao mifoha. Dia samy mifanampy amin'ilay tsena ka. Hay. Izany hoe tsy dia tena hoe mivesatra be ao an-tsoroko ao akory izany ilay andraikitra fa eo ihany izy. Tena eh, miara-miasa mihitsy aloha izay fa tsy hoe eh, za irery. Tsy hoe ohatran'ny hoe tena miara-miasa izany. Dia fandaharam-potoananay ary aloha mandrapaha hoe tena azo tazomina hoe izy no mitazona ato fa za tsy maintsy ohatra hoe tsy maintsy hoe misy an'ilay anao lehibe izany no manara-maso an'ilay izy. Izay izany fa hatreto aloha mbola satria ilay ankizy izao izay vao tonga izay dia. Firy ny zanakareo moa? Telo. Efa mianatra daholo? Cinq ans ny farany. Le cinq ans ve mianatra? Aiza ve? Any Ampefiloha. Ohatran'ny mbola jardin d'enfant moa zany sa efa? Efa grande section izany. Any alavitra be any ve? Ka fa tany foana nazatra dia ohatran'ny hoe ie, tsara ilay fampianarana. Any izy misakafo atoandro? Manao condition. Misy roalahy any zany fa io manko ilay zokiny izao izy ity. Dia ianao izany mandry tsara ny sainao hoe aterinao any iny zaza kely iny dia harariva iny vao hitanao? Mitady ny manatitra e. Fantatrareo tsara ilay sekoly fony? Efa hatramin'izay izany sekoly ny ankizy rehetra rehetra hatramin'ny zokiny. Aminao ve ilay zanakao mandeha mianatra manana avantage noho an'ilay ramatoa entiny eo endry andrasana ety? Hoe andrasana hoe tsy mianatra ny zanany? Za aloha manana avantage. Manana avantage ianao? Fa ahoana? Ko zanako mandeha mianatra sa hoe ahoana no tsy haiko Eh, mety zany ka. Eh, Hoe alao ny ankizy any e. Alao mianatra ny ankizy. Sady en plus le maîtresse koa ohatran'ny fianakaviana dia efa izy tsy mody atoandro zany dia efa hoe miaraka aminazy eo. Dia efa tsy dia misy atahorana. Zay miezaka ihany anie no tafita ô. F'ireo zay nangalatra tsy ela dia vita. Zay manao ny marina anie no tafarina ô. Zay ratsy fanahy any an-katony. Ahoana no nahafantaranao ny programa Babeo? Ny nahafantarako an'ilay izy, za zany mikambana amina, misy fikambanana ao amin'ny amin'ny fiangonana, amin'ny Dorcas. Dia sendra nandeha nivavaka Dorcas ta Talata aho tamin'io dia dia tonga tany ny ONG Tabita, i Aina, Madame Aina no tonga tao tamin'io dia niresaka momba an'izy io izy. Dia hoe misy fiofanana izay, misy fikambanana Babeo dia maka vehivavy ato aminareo amin'ny Dorcas hozy izy izay manana anton'asa sy mazoto miofana, ilay fiofanana noteneniny hoe manao informatique sy gestion dia mandray zareo zany dia ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe ohatran'ny tonga dia voasarika be ohatran'ny mety be aminao aho zany ilay izy satria za manana anton'asa amin'ilay hoe asa anona dia hoe ohatran'ny mba tiako aho zany amin'ilay fitantanana amin'ilay ara-bola ato an-trano no tena hoe nana ohatran'ny naheno an'izay ahako zany nahatonga nahitako an'ilay Inona no zavatra nentin'i Babeo tamin'ny tamin'ny asanao aloha voalohany? Ny zavatra nentin'i Babeo tamin'ilay asako aloha voalohany indrindra izany amin'ilay fitantanam-bola. Io izany moa zavatra tena tiako ho hay mihitsy satria za izany tsy amin'ilay hoe miasa fotsiny izay amin'ny asa fa tsy hay hoe ity asa ity izany vao tonga ny vola dia efa tonga dia hoe iny vola iny dia tonga dia hohanina daholo tsisy hoe Ity izao tokony ho atokana hoe ho vidanana zavatra hafa, ity tokony tsy ho laniana, ity no tokony ho hohanina. Dia iny izany no tena hitako voalohany indrindra hoe tena hoe fantako hoe tena tsy mety be ilay zavatra nataoko tamin'ilay asako. Dia teo koa moa izany an, ilay amin'ilay nampianarin-dry zareo anay hoe ilay firesahana amina client koa izany hoe fihananana amin'ny client. De hoe za zany tam taloha tsy miraharaha hoe nefa zay manana asa hay nefany an zay client tonga eo ihany de zay tonga ato antrano ihany ny atao asa nefa zavatra tokony hoe tokony ho be da be ny client ho tonga de avy eo koa amle asa zany tokony manao publicité enao amle asanao nefa za za zany tsy manao anzay mintsy fa na de hoe na zay eto antanananay ary tsy mahafantatra anah hoe mpanefy zay. Nefa anie olona iray tanàna eo. De lagneno tamin'izay hoe za avy niofana zay a, zay no nahafantaran'olona de avy eo za lasa hoe mazoto miresaka aman'olona hoe zao nge ny asanay, zao nge ny asanay ohatrohatr'izay. Tsena tao alohany sy tao aoriana aloha de tena hita hoe tena mivoatra be mihitsy. Tamin'ny taloha zay tamin'ny mbola tsy niofana tamin'ny Babeo aho a, tsisy an'izany hoe manao création zany zay. Na ny client miditra ato an-trano ara zara raha misy. Fa amin'izao tao aoriana niofanako tao amin'ny Babeo a, ny client la be da be tena be da be na ny tonga ato an-trano ara betsaka. Dia ny miantso par téléphone fotsiny ara be da be ary zahay mahavita manao création foana, manao création foana, izany no tena hoe hita hoe be da be ny fiovara, fivoaran'ilay izy tao aorianan'ny Babeo. Tamin'ny taloha izay an, tsy mahazo commande isan-kerinandro izany indraindray ary amam- isam-bolana ary izay indraindray tsisy commande mihitsy na iray aza. Dia izay amin'izao an, tsy teneniko hoe isan'andro fa agnatin'ny herinandro aho manana commande dimy any farafahakeliny, commande-n'olona agnatin'ny herinandro. Dia ohatrohatr'izay. Tamin'ilay teo izay ny mpiara-miasa aminay an, izy izany tsy natao hoe fixe ato fa indraindray rehefa misy asa izy dia alaina dia rehefa indraindray izy hoe tsisy asa moa izany dia mandeha. Fa amin'izao izy an efa nalainay fixe mihitsy hoe miara-miasa aminay amin'izay izy natao fixe ato aminay amin'ilay asa. Satria ilay asanay efa miha betsaka dia lasa tsy arakay intsony ilay izy fa tsy maintsy natao fixe izy. Ankoatra ny fiofanana, za manatrika école des parents tao Ambabeo dia mandeha foana aho amin'ny école des parents. Ny entin'ilay école des parents tamin'ny fiainan'ny tokantranoko aloha tena be da be satria eo ihany eo amin'ilay fitaizaina ankizy izany aloha fiarahana amin'ilay zanaka dia hoe Le rehefa tonga ato an-trano aho indraindray le efa reraka de indraindray le zaza mba te hiresadresaka aminao mba misy zavatra tiana tenenina tam taloha mbola tsy tsy nandeha tamle anona aho tonga de treromina fotsiny le zaza de rehefa vao nandeha tamin'ny école des parents de hoe naheno hoe raha vao miaraka amin'ny zaza de ohatrohatr'izao no tokony ho atao de lasa nahafantatra hoe iny le zanaka zany mba misy fotoana tokony hoe atokana ho an'le zanaka miaraka aminazy na miaraka milalao miaraka amin-janaka mba ohatrohatr'izay de avy eo moa za koa manana zandry efa vavy lehibe mipetraka ato amiko a de miresaka hoe le adolasenton'ny ankizy zany satria izy efa miditra am'izay a de iny henoko tao amin'ny école des parents koa hoe tokony ohatr'izao zany rehefa ankizy hatreto ny taonany de tokony ohatr'izao no tokony hitondrana anazy ohatrohatran'izay. Zaho tsy maintsy miresa ny nandefitra tsy afaka niteny fianareo no nilalao. Hira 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 mafy ho anareo manatrika eto. Za zany manana problème araka ny izay mivady de le izy zany efa ela efa ela zany le izy fa mbola tsy hitako mihitsy zany zay vahaolana atao amle izy. Le izy koa zany le problème an'le zay mivady zany an, efa hitako efa miantraikany an'le zaza indrindra le zokin'ity zanako ity, efa hitako mihitsy na amin'ny fianarana ny retraretra. Ahoana ny endrik'ilay olana? Le olana misy disadisa zay, nisy fotoana nialany teto aminay, izy zany lasa, de hatramin'izao izy mbola tsy miverina, de zay zany problème anay, za zany miady rery amin'izao. Dia izy mbola tsy nanantona an'ireny mpiasa sosialy ireny? Efa tamin'ny voalohany aho za nanantona an'ireny fa mbola tsy mbola nitako valiny mihitsy zany ilay izy aloha hatreto. Eny e, avy amiko ihany aloha mety hoe tsy nahitana valiny satria décision-ko zany no andrasana. Niandrasan-dry zareo dia nefany an ohatran'ny mbola misy eritreretiko kely izany hoe raha ohatra manao an'izao izany aho dia izao izany no vokany, ohatr'izay. Ny efa ny efa atao izany dia ohatran'ny hoe manana herin-tsaina, ohatran'ny adinodino daholo izany ny olana rehetrarehetra miantsa- miantraika aminahy izany. Dia nefany an le le olako io nefa tiako ialana satria raha ao anaty zay mampikikiky anahy zany mikiky anahy zany le alahelo retraretra. Dia ohatran'ny nidirako tao amin'ny Babeo zany ohatran'ny hoe mba manafakafaka kely aminazy. Na eo ihany ary mpiray tampo aminahy, mpiray tampo aminahy, inona no rarahinareo an'izay, izay fotsiny ataony. Dia nefa za tsy tia an'izany fa za mila zavatra ohatran'ny hoe mila zavatra mivaingana zany. Ilay izy tsinona tsy vitan'ny fitenena fotsiny hoe ambaro izao fombantsika manko izany na ohatran'ny hoe ireny hoe doram-pahoriana mahaiza mionona ohatr'izany. Dia amiko nefa izany tsy ampy aminahy izany. Hitako hoe tsy ampy aminahy izany izay fa za mila zavatra tena iainako mihitsy izany izy izany tena marina. Dia za mandeha any amin'ny hopitaly manao kiné ohatr'izany. Ny nataon'i Babeo no tena nanampy an'i Madame Fabienne amin'ilay resaka fanalefahana an'ilay anona zay, le problème. Dia zay zany ilay torohevitra, le eo amin'ny resaka torohevitra zany, be dia be na namana na mpana- na ahoana moa fitenenana azy mpampiofana dia manoro hevitra satria efa misy nanantona anahy tsirairay zany zareo ireny an, dia izy zany manampy hoe ianao mila manamboatra saina, manamboatra vatana, toniana ny fo ohatr'izao. Ary zay zany hitako tena hoe zay zany mbola faible, mbola mbola miantraika aminahy zany an, le fahakizitinana satria le izy zany ohatran'ny eo ny saiko zany mieritreritra hoe malefaka an, aleo alefaka na inona ny ditran'ireto zaza ireto, le zaza za manko tsy hoe maditra fa misy zavatra ohatran'ny hoe maha-makizitina anahy zany aminazy dia io zany za tonga dia milelalela indraindray, kizitina, miteniteny foana, dia eo foana zany mampatonga an'le izy hitako hoe mbola zay zany mbola tena mbola ratra mbola miantraika aminahy zany e, mbola tsy mety afaka nefa fa elako tsikelikely any zay zavatra zay. Ny zaza no tena isan'ny tena masiaka, kizitina ohatr'izany ny fitazaina ankizy fa rehefa tena nandray fiofanana tao amin'ny Babeo zany dia niova tsikelikely ilay izy, na ataoko hoe tsy tokony hikapohana zaza raha ohatra dia tsy voakapoka intsony ilay zaza na eny na dia ilay kely io ary, indraindray mahazo kapoka amiko io rehefa tena tonga izay fahakizitina na ohatr'izany dia lasa zao zany efa lefilefy fampidesana ankizy. Ohatr'izay. Tao amin'ny Babeo zany an, efa nisy fanentanana, nisy fanentanana zany tao hoe ny zaza raha ohatra ianao an manala ny fahaseranana zany ny fandefasana ankizy any amin'ny Babeo fa ny ahy zany efa talohan'izay nefa lasa tany. Dia tsapanao ny vokany hoe mahatsara an'ilay ankizy napetraka any amin'ireny Tsara, akany tena ireny? hitako mihitsy ny vokany, tena hitako mihitsiny. Tsy mavesatra be ve ilay saran'ilay fametrahana ankizy any amin'ny akany? Ah, ny nenay aloha zany atonontonony e. Atonony, sazan'le olona aty aminy any mihitsy zany le fametrahana anazy any amin'ny akany, atonony ny azy. Tsika miasa tena aty zany an, afaka mampivelatra ny asa na na sehatra inona na asa inona zany dia afaka mivelatra zany ianao amin'le izy, ahafahanao hoe zao zany hoe tsy mahay amin'izany hoe mitantam-bola, hoe manao tahiry ohatr'izany, dia tao zany an ahafantarana hoe zao zany manao tahiry. Zao zany mitantana ny vola, raha manana vola 5000 anao anatin'ny iray andro a, laninao fotsiny iny nefa tokony mbola misy ambiny dia afaka mitahiry ianao zany, ohatr'izay le izy zany. Rehefa nandray le fiofanana tany Ampabeo aho zany a, dia hitako nisy fivoarana kely, na dia kely mbola tsy tena tonga lafatra aloha fa mbola misy kely ihany, hitanao. Azonao tantaraina amin'ny mpijery antsika ve? Any ohatranahy zany zao hoe afaka manitanitatra kely satria voa mangahazo zany nataoko taloha de le teo zany misy nisy faharatsiany le mangahazo mangidy ohatr'izany de najanona le mangahazo mbola tsy mivarotra mangahazo de afaka nanao mofo voatavo aho hoe ohatr'izao za manao mofo voatavo, manao mofo karaoty, ohatra re manao vary amina mofo anana ireny ihany zany mofo mofo sakay manao an'le mofo karaoty fa tian'le olona ihany le izy par rapport an'le ka- mofo anana sady tsara. Mba hitanao sa mba misy fivelarana zany e! Afaka manitatra ianao za. Tena za zany mivinavina mba tiako ho matihanina zany e, tsy hoe matihanina amin'ny inona akory fa mba te ho mba mba fantatry ny malaza zany e, ary amin'le mofo le olona mivarotra mofo ary, ary le mofo voatavo, ary le mofo legioma ohatr'izany de mba mba afaka mba ohatran'ny hoe mba manatitra amin'ireny le toerana toeram-piasana, sekoly, misy hoe na afaka koa raha ohatra hoe misy Fanasana zany dia afaka miteny hoe mila an'izao zay anaovanay goûter ohatr'izany. Mba tiako aho zany mba ohatr'izay zany mba malazalaza kely aho zany amin'ity zavatra ataoko ity e. Le informatique le za moa zany tsy tena mbola tena mampiasa tsara an'ilay izy zany fa satria za zany mbola tsy tena niditra cyber ohatr'izany. Fa za raha mandeha any espace tika eny Ankazotokana dia any aho mandeha. Ohatr'izay. Fa le mbola le mitsofoka ohatra hoe miditra cyber sy ny karazany mijery vaovao le tsy hoe vaovao moa za mijery hoe misy mail ve ohatr'izany. Mbola tsy nanao mihitsy aho zany. Fa raha mandeha any Ankazotokana dia any aho mandeha. Be dia be ny zavatra hitanao ao. Ohatranà zany zao le misy mijery Miteny hoe dia misy mijery manokatra zany izay eo, misy maromaro izay dia manokatra. Dia mijery ireo fanaovana mofo, ohatra hoe mofo baolina, mofo yaourt, misy yaourt ohatr'izany dia mba hitanay ihany izany izy dia mba raisinay naoty izany hoe izao izany fanaovana an'ity. Dia ao daholo izany ny kajikajy momba ny zavatra ilaina rehetrarehetra izany e. Dia iny koa izany mba mahafinaritra koa izany mijery an'ilay izy fa tsy ary dia hoe hijery hoe iza mandefa mail aminà. Za zany ohatran'ny tsy dia tsy dia any loatra izany raha hoe ohatranà zany mijery an'iny tsy dia satria za tsy dia manana olona ifandraisana fa tsy tsika tsika anatin'ny babeo ihany. Tena manampy ohatranà zany sao tena tena misy fivoarana bebe kokoa zany an raha nandeha tao amin'ny resaka hoe babeo. Zay no isaorako anazy be dia be dia be dia be mihitsy. Satria lasa nikitika ordinateur nefa tsy mpikitika an'izany hatramin'izay. Tsy mpikitika, za tsy mbola nahita an'ireo vodiny izany mihitsy araka ny fitenenana fa tena tao zany vao hoe izao zany le izy e, kitikitika ianao dia ohatr'izany. Dia rehefa mandeha any Ankasitokana dia mba manararaotra ianao mba mikitikitika eo koa izany e, ao daholo tsinona amin'ny mpisitraka rehetrarehetra izay tonga eo dia mba hafa koa, avy koa izany ianao mba Mba manararaotra koa zany fa raha le andeha aty aty zany ohatran'ny tsy tsy tratra zany le izy satria le le tsy hoe fotoana moa zany fa le tsy manana an'izy mihitsy ie le vola mbola tena henjakenjana.